mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fanarabantsika ry havako tratrity alarobia fahafito ny volana jona taona 2023 ity. Ny voalahatra ho mofinainantsika anio dia ny filazantsara masina araka ny jaona toko favalo andiny firaika amby telopolo ka hatramin'ny favalo amby telopolo, jaona toko favalo andiny firaika amby telopolo ka hatramin'ny favalo amby telopolo, vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Dia hoy Jesosy tamin'ny Jiosy izay nino azy: raha maharitra mitenika ianareo dia ho mpianatra tokoa, ka ho fantatrareo ny marina ary ny marina afaka anareo tsy andevo. Ary ireo dia namaly azy hoe tahanak' Abrahama izay fa tsy mba andevon'olona hatrizay izay, koa nahoana no ataonao hoe ho afaka ianareo? Jesosy namaly azy hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa izay rehetra manota dia andevon'ny ota. Fa ny andevo tsy mitoetra ao an-trano mandrakariva fa ny zanaka no mitoetra ao mandrakariva. Koa raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Fantatro ihany fa tahanak' Abrahama ianareo nefa mitady hamono ahy, satria ny teniko tsy mitombo ao anatinareo. Izay efa hitako tamin'ny ray no lazaiko ary ianareo kosa manao izay rainareo tamin'ny rainareo. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Ry havako, ity andin-tsotra masina izay hitantsika ambaran'ny jaona ity dia andin-tsotra masina izay matetika fandrehtsika, indrindra ny hoe raha ny zanaka ny manafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Fa izay entina mampahainga anao dia ny andininy firaika amby telopolo: raha maharitra mitenika ianareo Jesosy dia ho mpianatro tokoa, ka ho fantatrareo ny marina ary ny marina afaka anareo tsy ho andevo. Mazava ny havako malala andin-tsotra masina. Mazava fa ny faharetantsika amin'ny tenin'i Jesosy mahatonga antsika ho mpianatra Jesosy. Mahatonga antsika ho mpianatra Jesosy. Ny hoe mpianatra Jesosy dia tsy hoe mahalala ny soratra masina fotsiny, fa tena hitoeran'ilay soratra masina, hitoeran'ilay sitrapon'Andriamanitra. Ary ilay sitrapon'Andriamanitra, ilay tenin'Andriamanitra, ilay fampianaran'i Jesosy tena nova azy ka tonga mpianatra Jesosy izy. Raha ohatra ka mamaky ny filazantsara antsika dia 3 taona no niarahan'i Jesosy tamin'ny mpianatra raha amin'ny filazantsara sinoptika io. Ary ireo filazantsara sinoptika ireo dia manazava fa betsaka ny mpianatra Jesosy, sy ny 12 apôstôly ihany fa betsaka, nisy ny 20 lahy sy ny hafa rehetra, ireo vehivavy izay nanaraka an'i Jesosy, nanaraka ny fampianaran'i Jesosy, maro ny mpianatra Jesosy. Fa inona mampiavaka an'ireo tena ireo mpianatra Jesosy ireo? Ny mampiavaka azy amin'ny faritra eo sy ny mpanoran-dalàna, mampiavaka azy amin'ny sadoseo, ireo izay mpisorona, ny mampiavaka azy amin'ireo levita. Inona nampiavaka ny mpianatra Jesosy? Marina fa mazava ny tenin'i Jesosy hoe mitoetra ao anatiny ny tenin'i Jesosy dia tonga mpianatra Jesosy izy. Fa inona nampiavaka azy? Tao amin'ny fiainany. Voalohany dia zao: ny mpianatra Jesosy dia olona izay na olom-baovao izay manaja an'Andriamanitra amin'ny fo sy ny fitiavana. Ny fariseso sy ny mpanoran-dalàna dia manaja an'Andriamanitra amin'ny fieritreretana hoe zioka ny fanompony, zioka, zavatra tsy maintsy atao ny fanajana an'Andriamanitra. Eny, zavatra tsy maintsy atao izy, fa tsy antery akory. Fa ny mpianatra Jesosy dia zao manaja sy manompo an'Andriamanitra amin'ny fitiavana. Rehefa mametra-panontaniana tamin'i Jesosy ny mpianatra ireo fariseso sy mpanoran-dalàna hoe inona kay no mamitina ny didy lehibe, dia hoy Jesosy: fitiavana an'Andriamanitra sy fitiavana ny olombelona. Ny mpianatra Jesosy zany dia tia an'Andriamanitra,
tsy mieritreritra zany hoe fanomporan'andriamanitra zany hoe jioka tsy mihevitra mihitsy hoe zany fanomporan'andriamanitra zany de zavatra tsy ahitanterahana na zavatra tsy ataon'ny olombelona tsy ho vitan'ny olombelona fa zao ny fanomporan'andriamanitra de zao ampianatra Jesosy de ateraky ny fitiavana an'andriamanitra. Andriamanitra zany tsy mpanao raha matahora fa Andriamanitra dia akaikiny fon'ny mpianatra Jesosy satria tiany. Fa ny faharoa de zao mampiavaka ny mpianatra Jesosy koa dia ny fitiava namana, ny fitiavana ny hafa, ny fitiava namana. Zava-dehibe ny hoe mpianatra Jesosy de tia namana. Mety ho nampianatra an'izany ihany no fahasoseho satria resahana ny bokin'ny Levitikosy zany. Fa izao ny fampiarana lay fitiava namana ny tsy mitovy. Jesosy de manazava ny hoe raha misy olona tia ny namany de mahafoy ny ainy azy izy hamonjy ny sakaizany. Ianareo ny sakaiza koa Jesosy ary de mamoy ny aiko aho anareo. De afaka malala zava-dehibe amin'ny mpianatra Jesosy ny fitiava namana, ny fangiry firiana eo anatrehany zavatra mahazo ny namana. Fa ny fahatelo am'izay mampiavaka ny mpianatra Jesosy koa de zao miaina ny fiainan'Andriamanitra izy. Miaina ny fiainan'Andriamanitra izy. Inona le hoe miaina ny fiainan'Andriamanitra? Mandeha amin'ny fahamasinana. Tsy hoe mandeha amin'ny fitiavanan'Andriamanitra ihany, mandeha amin'ny fitiavana namana ihany, fa izao koa tena miaina amin'ny fahamasinana mihitsy. Miaina ny fahamasinana amin'ny fiainana isan'andro. De hoy Jesosy, raha ohatra ka mitoetra ao anatinareo iteniko, raha maharitra mitoetra ao anatinareo ny teniko de zao tonga mpianatra ianareo. Ary efa mpianatra ianareo de zao ny marina hanafaka ho fantatrareo ny marina. Inona moa ny marina revako malala? Ateraky ny fahafantara, ateraky ny mampianatra Jesosy atsika. Ny fahafantarantsika voalohany indrindra fampanota isika. Ny marina voalohany indrindra de zao ny fahatsapanao fampanota ianao. Ka mila famonjena. Ny fariseo de nanazava fa izy ange tsy diso hoe izy de marina, izy de tsara, izy de mendrika, izy de masina. Zany hoe ny fariseo de nihevitra fa ny antsoiny hoe fahamarinana de ateraky ny fiezahan'ny olombelona, ateraky ny fiezahan'ny olona ho marina ny atao hoe marina. Ary zay mahatonga azy andevon'ny fahotana rehefa avy eo. Zay mahatonga azy andevon'ny lalàna rehefa avy eo. Satria mihevitra izy fa ny fiezahany, ny fiezahany hanaja lay lalàna na ny fiezahany hiezaka amin'ny herin'ny tena ny mahatonga azy mahatonga azy ho marina. De hoy Jesosy tsy zay ny marina. Ny marina de zao manomboka amin'ny fahatsapanao fampanota ianao. Ny marina de zao ny fahatsapany zao tontolo zao fampanota izy. De raha mpianatra Jesosy ianao izy, isika hoy Jesosy raha mpianatra ianareo de fantatrareo zany fa mpanota ianareo voalohany indrindra ka mila famonjena. Ny fahafantarantsika fampanota isika araky ny tenin'ny Paoly amin'ny Romanina toko 7 hoe efa samy nania avokoa ny olona rehetra. Ny fahafantarantsika fampanota isika ny mahatonga atsika mangetaeta famonjena. Ny marina de zao mpanota isika. Fa ny faharoa de zao ny marina de zao tia atsika koa Andriamanitra. Na de mpanota ary sika de tia atsika Andriamanitra. Rehefa mitoetra ao anatintsika ny fampianaran'i Jesosy. Toy izao ny tiava Andriamanitra izao tontolo zao nomeny ny zanany natokana mba tsy ho vezy rehetra mino azy. Rehefa mitoetra ao anatintsika ny fampianaran'ny Tompo de tonga mpianatry ny Tompo isika. Ka manana ny fiainan'Andriamanitra, miaina ny fiainan'Andriamanitra de zao njahatra tsapantsika de zao mpanota itsika. Ary io mamarina teny Martin Luther manao hoe ny olona nge mpanote isan'andro isan'andro nge ny olona de manota foana. Kanefa isan'andro koa ny olona de zao mibebaka foana. Ary isan'andro koa ny olona de zao amarinina foana. Zay le hoe fantatsika ny marina. Ny marina de fantatsika fa mpanota isika. Ny marina de fantatsika fa tia atsika Andriamanitra. Ny fariseo reo mpiarabelona tamin'i Jesosy, reo jiosy niaraka tamin'i Jesosy de zao tsy resy lahatra mihitsy ny amin'ny mahampanota azy. Ary tsy resy lahatra ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra azy.
nahamaika ny jiosy tsy nametram-panontaniana hoe ty avy Andriamanitra, nahamaika ny jiosy tsy nametram-panontaniana koa hoe za ve ty an'Andriamanitra, fa nahamaika ny jiosy de zao hitaky amin'Andriamanitra. Io mbola teneniny io manao hoe zay nge taranaky Abrahama tsy mba andevon'olona, zany hoe eritreretiny jiosy fa Andriamanitra randraindray redevable aminy, nareo miteny frantsay zany hoe eritreretiny fa Andriamanitra indray no mitrosa azy. Ahoana moko Andriamanitra ngafa miala aminay zay nge taranaky Abrahama, taranaky Abrahama zay tsy mba andevon'olona fa tsy ny tantara ngamo zany toko andevy tany Ekipta ny taranaky Abrahama, fa tsy hoe fa diso ny filazany reto jiosy reto. Zay nge tsy andevon'olona, andevy efa-jato taona tany Ekipta ny zanak'Israely, fa tsy afaka miteny mihitsy zay tsy mbola andevon'olona no andevoziny izy efa-jato taona. No zany de zao tsy marina ny filazany hoe zay taranaky Abrahama tsy andevon'olona, iny nandalo fanandevozana izy, nandalo fanandevozana tany Babilôna nandritry ny 20 taona izy, ary nisy fotoana teo amin'ny tantara dia nandalo an'izany na ny fanjakana faritra na ny fanjakana tsy fantatritsika zany, fa izao tsy mety mieritreritra mihitsy reto jiosy reto, eritreritra fa diso izy. Ny eritreretiny andra de zao sanatriny zany Andriamanitra indray ny diso, sanatria za Andriamanitra indray no mivadika taminy, ka nahatonga atsika eo amin'ny Luka toko fahatelo izay nilazany Jesosy ny teny manao hoe lazany Jaona Paolo Batisa ny teny manao hoe aza miteny hoe taranaky Abrahama ianareo, fa in'Andriamanitra manangana sanaka ho an'reto ho an'ny Abrahama amin'ny alalan'ireto vato ireto, zany hoe ny jiosy de nieritreritra foana fa hoe tsy diso izy ny fahamarinana aminy de zao tsy ateraky ny hoe fahasoavana, fa ny fahamarinana aminy de zao ateraky ny fiezahana, ateraky ny sorona atao, ateraky ny fanatitra atao, ateraky ny fifadikanana atao, ateraky ny fiezahan'ny olombelona maha olombelona azy, de tsy fantan'lay marina, tsy fantany lay marina hoe mpanota izy, de tsy fantan'lay marina hoe tia azy Andriamanitra, vokatr'zany de zao nanjary andevo izy. Tsy fantan'lay fahotana hoe lay fahotana de monina ho aminy ao de nanjary andevony lay fahotana izy mieritreritra ho afaka kanefa tsy afaka izy fa andevony fahotana izy, satria mieritreritra ny tenany ho tsara izy fa nefa izy tsy tsara de andevoziny fahotana izy, ary tsy vitany andevoziny fahotana fa nandevoziny lalàna koa izy, satria mieveriny fa ny lalàna ny mahamarina azy, kanefa Paoly efa manazava fa tsy ny lalàna mihitsy no anamarinana ny olona, fa ny lalàna de mampahafantatra ny olona, ny mahampanota fotsiny ihany, ny dikany hoe lalàna amin'ny soratra masina de mampahafantatra atsika, ny mahampanota atsika fa tsy manome fahafahana atsika. Ny lalàna de mampiariary fa mpanota isika, ny lalàna de mampiariary fa ratsy isika. Rehefa vakina ny lalàna amin'ny sitrapon'Andriamanitra hoe aza mamono olona, aza mitsangatsanga, aza mangalatra, aza manao avolombelona mandangy, aza mitsiritra, rehefa vakina zany de zao miariary fa mpanota isika, fa tsy miariary ny fanafahana atsika raha tsy ao amin'i Jesoa ihany. Ary zay mahatonga an'io manao hoe ho fantatrareo ny marina, tsy fantatsika ny marina raha tsy ao amin'i Jesoa ihany, tsy fantatsika ny marina raha tsy mpianatry ny tompo isika. Dia hoy Jesosy manao hoe de ho fantatrareo nge ny marina nge de tian'Andriamanitra ianareo, hoe ny marina nge de zao hoe voavelany elokareo, ny marina de efa nomen'Andriamanitra anareo ny zanany malalany hamonjy anareo, de ho fantatrareo ny marina, ary io marina io de afaka anareo andevo. Inona lay marina? Ny fahasoavan'Andriamanitra. Ny marina de zao ny fahasoavan'Andriamanitra. Rehefa fantatrao ny fahasoavan'Andriamanitra hoe za tompo de zao no diovinao tamin'ny ranao maimaipoana, de afaka ianao, afaka miziogany vahotana, afaka miziogany lalàna koa aza, araky ny tenenin'ny Paoly, araky ny tenenin'ny Paoly namafisiny ireo mpanety sy fivavahana hoe ny marina no manafaka anao, ny marina no manafaka anao tsy ho andevy. Inona lay marina? Herin'ny fahasoavan'Andriamanitra, ny herin'ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo ny mahatonga atsika ho afaka, marina manafaka. Le avako isan'ny voambola ny taonjato faharoapolo ny hoe fahafahana,
satria zavatra nambangetaetany olombelona ny atao hoe fahafahana ary mazava ho azy fa ny satan'ny takin'ny olombelona kehitriny satam-pirenena republikanina dia manao zava-dehibe ny fahafahana voambolana tena fiteny mandrakariva ary ady varotra mandrakarivany hoe fahafahana fa zao revako malala ny fahafahana de zao am' Jesoa de mifamatotra amy fahalalana ny fahafahana de mifamatotra amin'ny fahafantaranao ny tenanao amin'ny fahafantaranao zay miandry anao amin'ny fahafantaranao ny andraikitrao mifamatotra amin'ny fahalalana ny fahafahana raha am'izao tontolo zao fotsiny areo ary zay mahatonga amy tompony teny amy bokinao sy ampaminana manao hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana eto Jesoa de manazava manao hoe raha maharitra amin'ny teniko ianareo raha fantatrareo ny teniko ka mitoetra ao anatinareo ny teniko iainanareo ny teniko de hitondra fahazavan-tsaina ao anatinareo zany ka ho fantatrareo ny fitiavan'Andriamanitra anareo ho fantatrareo ny hery ny fahasoavan'Andriamanitra ka ho resy lahatra ianareo fa tsy ny hery ny fiezahanareo tsy ny hery ny fahazavan-tsainareo ny manafaka anareo amin'ny fahotana no manafaka anareo amy ziokany lalàna no manafaka anareo amy tsindriny taon'ny mpanoradaranay sy ny fasireo fa ny fahasoavan'Andriamanitra ao am' Jesoa ny marina no manafaka avako malala zava-dehibe otsika teo ny fifamatoran'ny fahalalana sy ny fahafahana fa zava-dehibe koa ny fifamatoran'ny marina sy ny fahafahana ny fahamarinana sy ny fahafahana misy fotoana avako malala ndraindray rehefa miaraka amin'ny fiara any anivon'ny fiarahamonina any ianao a de misy fotoana ohatra hoe miariary ohatra hoe mpanota ohatra hoe nanao fahadisoana tamin'ny mpiarabelona taminao anao veto ohatra hoe tamin'ny mpampiasanao na tahak'izany na mety manao na mana fahazaran-dratsy ka mety mamerimberina ny any am-piasana tahak'izany dia rehefa ambaranao ny marina de afaka ianao manafaka ny marina ohatra hoe rehefa injay a misy zavatra fahadisoanao ka aboraka ao hoe zahako mialatsiny fa tena manana toetra ohatr'izao aboraka ao amin'ny namanao hoe mifona fa ohatr'izao na aboraka ao amin'Andriamanitra de tsapanao afaka ianao ary tsy mamerina n'intsony mandrakariva izay no fomba fanasitranana olona rehefa manana fatorana izy rehefa manana fahazaran-dratsy izy de zao ny fanafahana azy voalohany dia ny fahampahafantarana azy ny mahampanota azy ary ny fahampahafantarana azy ny fahadisoana ny fahalemena ary rehefa mamboraka am'izay mitantaran'izay izy de zao afaka izy afaka amin'iny ziogeny izy fa raha mbola koboniny ao iny mbola feniny ao iny de zao mamatotra azy mandrakariva iny fa rehefa aborana iny amin'ny olona am'le amin'ny olona zay nanaovany tsy mety ohatra hoe manamboraka an'izy de zao maivana izy ary afaka ary ho afaka amin'ny fahazarana eo izy satria ny marina de manafaka amy lafin'ny pratika zay revako malala fa amin'ity andritsotra masiny tera de zavatra roa lehibe ny tiany tompo takatrao raha maharitra amy teninao Jesoa dia ho mpianatra tokoa ka ho fantatrareo ny marina ary marina hanafaka anareo tsy ho andeva zavatra roa tsika teo ny voalohany de zao efa nomen'Andriamanitra anao ka takatry ny tananao ny fahafahana de ny tenin'Andriamanitra ao am' Jesoa misy ny tena fahafahana zany hoe ny fahafahana zany de zavatra tsy tadiavina fa zavatra nomen'Andriamanitra maimaim-poana zavatra azonao ananana ny fahafahana ary ny antsoiny hoe fahafahana voalohany indrindra de tsy ny fahafahana miteny zay tiany lazaina akory amy maha olombelona fa ny fahafahana mitia an'Andriamanitra sy ny fahafahana mitia ny hafa ny fahafahana zany am'izay fotoan'izay dia andraikitra na devoir fa ny fahafahana tsy zavatra takina akory fa ny fahafahana dia enao afaka mitia an'Andriamanitra
ianao afaka mitiny namanao. Fa raha ohatra ka mbola teo ny fahotana de zao tsy hainao ny mitian'Andriamanitra ary tsy hainao ny mitiny hafa. Ny fafahana dia adidy amanandraikitra ny dikany voalohany raisinao an-tanana ny fiainanao. Afaka malala lay fafahana zany de fanomezana. Donc grâce ny fafahana amin'ny alalan'iza amin'ny alalan'i Jesosy. Fa ny faharoatiny ny tompo ho takatrao de zao ny fafahana de sotoavina, mitondra sotoavina ny fahafahana. Ny olona afaka de mivoy sotoavin'ny mpianatra Jesosy. Raha ohatra ka miaina amin'ny fahafahana ianao, mahatsiaro ny fanafahan'ny tompo dia mby amina sotoavina, de ny sotoavin'ny fitiavanamana, sotoavin'ny fanaovana zava-dehibe ny fihavanana, sotoavin'ny mpianatra Jesosy, de sotoavin'ny olona mahay mamela heloka, sotoavin'ny olona mahay mandevitra, sotoavin'ny olona faly lalandava amin'ny fiainana isan'andro, zany ny mpianatra Jesosy. Satria nomeny Andriamanitra fahafahana ianao dia mitondra zany sotoavin'ny fahafahana zay sotoavin'ny mpianatra Jesosy zany eo amin'ny fiarahamonina. De tanteraka ho azy, mandeha ho azy lay toriteny nataon'i Jesosy manao hoe ianareo ange ny fanasin'ny tany, ianareo ange ny fahazavan'ny zao tontolo zao, satria mitondra lay sotoavin'ny fahafahana, de lay sotoavin'ny ny fiainan'ny mpianatra Jesosy, lay sotoavin'ny fiainan'Andriamanitra ho tsika teo eo anivon'ny fiarahamonina. Ny tompo ane ravako malala me fahazavan-tsainanao ary atsirovanao fa ao am' Jesosy rery any no misy ny fahafahana, ary fahafahana zay mahatonga anao manana fifaliana isan'andro, de fifaliana amin'Andriamanitra, fifaliana amin'ny namana sy ny mpiarabelona. Ivavaka sika. Tompo ao misaotra anao noho ny amin'ny teninao zay azonay novakina amin'ny teny malagasy, ka mampianatra anay fa ianao Andriamanitra dia tianay. Ny marina de mpanoto zahay, ny marina de tianao zahay, ny marina de fa maty namonjy anay ny zanako, ny marina de voavela heloka izahay, ny marina dia tsy eo ambany ziokany fahotana intsony zahay, ny marina de zao zanakao zahay. Tompo de ampahere zahay toetra amin'ny fahamarinana ary afao amin'ny tsy finoana, afao amin'ny fisalasalana, afao amin'ny fitiavan-tena. Ataovy mahay mitantana ny fahafahana tsara nomenao anay anefa zay, mba tsy ho entina hianaraka ny nofo na hanaraka ny sitraponay ny fanafahana nataonao, fa ho ampiasainay iainanay amponay ianao sy hitiavanay ianao. Tompo de mampahirezana amin'ny fiainana isan'andro, anjaka betsaka tomponay eny ny fitiavana anao, de mametraka ny fiainana eo ambany fitahinao hatrany zay, raha izanaka fanamasina. Amen.